Manolotra ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Valifatiny dada. Tantara nosoratany Ratsaonandrosoa Soanflavien. Daniel Ramsetatana mbola Rantramanatsoa Sinez Tomona fitiavana Elina Sandra nandray feo Riantso tompona andraikitra sy mpanatitosa Ramsetatanta andro fahadimy. Zay indray ngamo ny fanarahantsika hoe ny tananao ny analan'ny ainy fanoro. Milamy maloha lahy dia sokafo ny fijery. Iza ny mampitony kokoa ny tambaly faty eo amin'lahy. Ny mamonao ny fanoro sa ny manala ny an'ilay fahavalony hevy tena hoenjana no ela atoka, ha? Manatsafidy inona tsony moa e. Sokafo ary ny varavarana resahako amin'ilay vendrana io e. Fa mbola tsy hanapa-kevitra hamono azy velively raha tsy samy manatrika eo ny reniny sy ny anabaviny. Zany angamba le dokotera tsy fahaniny iny. Ary aloha modereraka be so mba zay ny tsy hanarana ny fo amin'ny famonona eto. Ay mo bany tsy dengeza be manahoana kory ary le raha mbo manadala ny saina etra zay ty. Za mana tena hita olona goavambe sady liendra mifatotra eo ambony seza. Kinanjo olona mitolefika tao hitalao fangorahana no hitako. Fa ao fatoraka dia asehoko an'lahy ohatra ny fipozin'olona hitalo tokoa ve asa tsy. Avelako iny tanteraka amin'ny fandresena sarisary ny azony lahy aloha ela zao dia mifaly. Tsy aharitra nefa zany. Mbola tsy miposaka akory ny masoandro androany dia raha reto momba ny lahy anaty taratasy reto aloha ny jerena dia do tsy mampinty koka. Firy zany zao ny miaramila tsara ofana laviny balany lahy. Zato, saronjato. Mety hoe maherin'izay mihitsy aza angamba fa reto aloha ny voisa. Ary inona ny itsikiny lahy amin'izay lazaiko e. Satria mihevitra vela fa mampikoso maso azy zany. Makasaraitsena ny zavatra ao ataoko ao amin'ny lahy fotsiny aka. Zany ny fangiry firiny lahy mialaina eo amin'ny tany. Tsy voararany lalàna ny manofo letsy a. Mba fantatry lahy moa hoe mercenaire amin'ny rongo fiadina tsy latsaky ny 50 ao anatin'ity toby ty. Le atao hoe tafavoaka amin'ity varavaram-by ity ela. Zavatra zay sarotra inona ihany. Fa ny vavabasy miandry an'ny lahy ivelany ao nga azo ny lahy ataony inona. Ela tsy hoe andositra fotsiny fa mbola tsy maintsy hanavitra ny reniny lahy sy ny anabaviny lahy. Zay samy efa tsara ambina ihany koa. Tsy tia mibetsaka amin'ny lahy fa leo ny fotoana no namarina na andiso atsika. Ny any fantatro dia zay. Eto ampelantanako ny elan'ny hain'ny lahy. Sy toka ny solomaso fotsiko sy ny endriko malefadefaka kosa ngamba ny akamako ka. Nefa sahako anangana tanana amin'ny lahy fa mbola tsy teraka ny mpamono olona sadika noho iza. Mino kosa fa azo lahy dikan'izany e. Tsy mifaditrovana ozy ny malagasy. Tsy ampafiry ny efa nazerako raha zay lahy e. Miombeza foana aloha fa eo tsika mahita azy. Zao a. Raha ny tokony ho izy dia efa nidaroako nanalako ny foko teto ela. Fa sady tsy tia andotiny lobako fotsy ihany manana fanajana an'lahy ihany. Tamin'ny biby sy ny olona rehetra nozaiko tsy inona dia elany nampitondra faisana indrindra ny tafiko sy nandaniko bala be indrindra. Za indrindra natsapako fahafahapolo lalina mahita an'la mifatotra eto. Fa hatreto ihany koa nefa. Vao mainka ho apikasambarana rehefa manala tsikelikely ny ainy lahy. Rehefa manapaka ny lohany lahy amin'ny sabatro. Azo, mizaha makaina aloha fa mbola hoenjana ny toy ny tantara. Tsy pahazo ao no matahotra amin'ny fahavaloko nefa nahatsapa fangovitana kely tany anatiko tamin'ilay nitomboron'ilay ry teo. Rehefa nisoro ny solomasony dia ny mpanjiny ny hatra ny anaty fanahy rehetra tany. Zay vao tsikarotro hoe tsy mitovy loko ny anak'Andriamasony. Hoe misy fahasiahana anaty fahatoniany izany ao anatin'ny fijeriny. Tsy fahendrena ho any manamaivana niny mpandinika. Fa ao anaty koa moa zany ny fomba ivoahako ato rehefa voavahako ty menoty e. Tsy manana fatsiadiny roa mantsy zao aorian'izao ivoahana ato aminjena miora. Rehefa avotro miora dia izany dia afaka manao diversion mandra-pamoahako an'iny eo amin'ny selula misy azy. Ny ala amin'ny menoto vita ihany. Fa tsy maintsy hanapaka ny akibeako anefa amin'izany. Dia tsy ho afaka ampiasa tsara ny tanak'iola mazava ho azy. Dia ahoana amin'izay ny atrehako an'reto fahavalo ampolo maro ato amin'ity toeran'ity. Ny heriko raha teo fa tena mekely. Ataoko fotsiny rangazy hampandosirana azy mianaka. Kely ny fonoko hoe ho tafavoaka velona ato ah. Fa rehefa avitra izy mianaka ka vitako ny valo fatiko dia ampy azy.
andry le tsy fanina ny nandatradrahana ohatr'izao. Tsy maninona fa tony ny fonao e. Neny a. Ampapitony ny fangirifiriko mahita ny endrikao tsy misy ratra toy izao. Ineny mba lehilahy ohatrandra tokoa. Dia tsy ohatr'izao nefa ran'izao tantara izao. Aza mandrera tena mamisavisany zavatra tsy anananao fahefana anaka. Adinonao nga fa merimberenako an'izany teny izany. Za misaotra an'Andriamanitra nomeny anao. Tovovavy kely mahafatifaty nefa mahery fo. Fantatra fa tsy maintsy ahita teny ampitrakana foana ianao. Dia manantena koa hoe ahita fomba hanafahana antsika amin'izao rato. Toy ny hatramin'izay e. Fanantenana toy ny anao izay indrindra no mbola mampitsika io e. Fantatro tsara fa tsy andry izay gadonany fotsiny izany izy. Tsy voasamba noho izay drany tolo tsy ombitratra ohatran'izao. Fa mbola iny izy iny. Ianao tsy falahary ianao e. Kanosako ambonin'izay. Raha ny ianao raha tsara ohatr'izany. Aiza tokoa moa nisy mpamono olona anam-pomangoraka toa zao e. Olona efa tokony ho vonoina sy ampijaliana nefa mbola avela hifankahita farany ihany. Tsy izany akory no mahatonga anao miteny aho hoe kanosa, ha? Fantatro tsara ny antony tenenako an'izany e. Amiko dia ny kanosa sy ny sarim-bavy ihany koa ny samaninitra ny tanany andratra vavy antitra ohatr'izao. Miombon-kevitra aminao aho raha ny amin'izay. Rehefa napa-kevitra ny datsadra vehivavy aho, dia tsy mijanona ny tanako raha tsy tapitra ny ainy. Lanitra? Izao vao tsapako ny abibinao e. Satria raha olombelona tsy materitreritra koa tsy havita napaka lohan'olona ohatr'izao. Mba maro loatra koa izany toetra maritanao azany ry mioraka. Kanosa, tsy mifaty-trovana, biby. Dia inona koa no manaraka? Dia mireharehery ianao fa manana fahefananao olona ohatran'izao e. Zary fafinaretanao ny manala ain'olona noho ny valifaty sy ny asosorana amin'ny serana. Raha teo amin'ny toerako ianao dia azoko antoka fa nanao toako. Tsy natao an'ny osa mantsy izao fiainana izao e. Tsy laviko noho izany ny filazana hoe matsapa fafinaretana rehefa manao an'izao. Mampiseho tsinon'izany hoe tsy isan'ny remby fa isan'ny mpiasa. Karoviana nefa ny farana ny von'olona ohatran'izao. Raha mbola ny valifaty no atao ambonin'ny zavatra rehetra. Raha mbola isy hitsangana malifaty izay efa matiko dia mitombona ny teninao hoe tsy hisy fiafarany izao. Manao anao tsy ho tratry ny alika izany ianao. Mikisaka mikibony ihany mihevitra ohatranao izany hoe tsy maintsy ho tratry ny alika. Mino aho fa ampy fanaovanareo veloma farany kosa izay minitra vitsy namelako anareo iona teto izay a. Efa tapitra mantsy ny fotoana azoko romenanareo. Eto miverina any amin'izay le tsy io a. Ye, aza sarisariana mafiotr' izany izy fa marary ange izany e. Miora. Neny a. Manana finoana kia. Neny a. Aza manary toko fa mbola tsy ho atoato ny afatesanao. Neny a. Tsy te ho velona raha tsy maintsy ho faty ianao. Tsy haiko sarina koa raha fiainana tsisy ianao izany neny a. Ain'Andriamanitra tao zavatra rehetra anaka. Mangata ery amin'ny raha sanatria fisarahana amanay izao fisarahantsika izao. Ampy izay fa eto any amin'izay io e. Sao hitsahatra noho ny alahelo sy ny ranomaso eto koa ny foko. Mba azo ny lahatsaina ve ny asambarana mameno ny foko amin'izao minitra izao. Valo amby folo taona tokoa mantsy izay ny andrasako fatratra an'izao fotoana izao letsy e. Fotoana mitako ny valy fatoko amin'ny famongorana ny taranaky nisy sy ny akaiky azy rehetra. Azay rehetra no lazainao izay koa ny tao an'eritreritra tamin'ny fotoana nidiranao an'io varavarana io teo. Satria izao rehetra izao mihitsy no nitondranao eo amin'ny toerana sy ny fotoana mety amiko. Optimista loatra laha zany ka. Sa manao revin-jandraka mba ny marimarina kokoa. Mety daholo izay fomba ilazanao azy e. Ny mahasorena kely afotsiny izao dia hoe tsy ho afaka ampitarazoka amin'ny fangirifirianao nefa dia izay no mba nofinofiko. Tsy fantatra lahy marina hoe izy zany Ivan zany. Tsy mbola mafy noho nesy alana amin'seho enjana aza letsy a. Fantatra lahy ve nefa fa mitala ohatry ny zazakely izy tamin'ny fotoana naminoko azy.
nendahako miadana dia miadana ny odimasony sy ny olona alo saretsaina ny fanaintaina tamin'izay fotoana izay. Tsy mbola nisy feo nafinaritra sy nampangoroitsy nan'olona feony jafajafa tamin'izay mihitsy ngely ty. Fa mafy izy ka. Izay aloha dia tena tsy fakako amin'lahy. Ianory ny toerana nanafenananareo ihany izy rehefa andeha hanapaka ny ranjony. Saingy indrisy fa ay fosipista ny meny. Nitsatotsatoako ny antsy ny nofo mangatsiaka ny rehefa nivery maina avany amin'ilay zony lazainy. Ary tsy nijanona raha tsy nivadika menandrano ilay lobaka nanaovako. Efa niboroka sy niparitaka erak'ilay tranopaty moa tsy nainy sy nitovany rehetra. Vita ny fitantaranao. Aleo ary mba ho tantaraiko aminao indray ny toy an'izao tantara izao satria efa tia mitantara sy tia tantaraina koa ianao. Ka alefa reo mba ianona fa ohatry mahaliana ahy izany ko. Hoe soroko tia menoty amin'ny tanako ty. Dia ho aletiko eo amin'ny trotrokanao. Hoe soroko hiala tsirairay amin'ny toerany masonao avy eo. Rehefa azoko antoka tsara hoe miraikitra ao an-tsainao farany endrika le hanapitra ny ainao. Endahako hiboroka eo amin'ny tendanao ny trotrokanao ariana izany. Io pao midatamanao miteriterona ohatran'ny tilikambo io mihitsy. Hitsipatsipaka anaraina eo amin'ny tany eo ianao. Hivoatra hatramin'ireo orinao sofinao ireo. Mino fa azonao an-tsaina tsara aloha hatreto e. Toy izy ihany aloha fa ohatrany mijery film ireny mihitsy angery tsy mahakasaraitsaina an'izany. Hitanao io varavaramby io. Dia maninona io? Ianontany angamby ianao hoe ahoana ny voako eo. Dondomiko mafy fotsiny io. Dia tsy maintsy hamoha azy ny ray amin'ireo mpiambinao satria tsy ho azony an-tsaina mihitsy hoe ho voavahako ny fatorako. Ny basiny io mpiambina tsy manam-ponin'inno ihany avy eo no aminoko azy sy ny mpiambina fa ao an-dalantsara ao. Izay matiko dia ataoko ampinga irovako tena mitifitra taon'ireo hafa izay mbola velona. Dia aleo saraitsaina amin'izay ny zava-pitako rehefa ho azy kilometira naterateranareo tamiko iny. Sapo tena nianatra ary dia lagera marina lahy. Na mpiondana film tafahotra fotsiny angamba. Miomeza tsara aloha e. Manarana fo mihitsy. Vao maika ampitombo ny fahatairanao rehefa aveo tsinony izany. Hitako eo tsady ny fidiridiry ny masonao mandra-panalako azy tsy ahita tsony mandrakizay. Fa ny olana kely fotsiny dia tsy tady mahazaka fa menoto ny mamaritra ny tongotra matanan'lahy. Ankoatr'izay azoko inona ihany hoe mety ho possible raha tena faran'izay kinga aloha lahy. Dia malahelo aho milaza aminao fa efa voavahako hatrany amin'ny fotoana nidiranao teo izany olan'izany. Fa ahoana no tsisy hoe ahoana fa efa nazavaiko taminao teo daholo ny zavatra rehetra ka izao orora ao anaty masonao izao indrindra nivadifaty nangatahany raiky talohan'ny saranay. Nampangoritsina anao le feoan'ny raiky ny javajafa mandilatra an'izany ny fakafizako an'izany feoanao mitrena ohatraniko sovinony izany. Izay no ela fa eto izany le anendaka amin'ny masonao dia andripaka amin'ny miaramilanao rehetra. Fa mbola ratsiratsy no izao iainanao izao ny anjony zanako mandrapiletika amin'ny masoandro androany. Mino ianao ah. Rato, tsy napoziko avy tsomy mihitsy ianao. Tianao angano tokony nomeko anao hoe hiaro anao hatramin'ny farafofonaiko. Mitsangana amin'izay dia andao fonjeny eny. Misatra petsaka. Sy fa teo ianao. Sy fa nataon'Andriamanitra ohatr'izao ianao. Aza finina mafy loatra fa marary angeny tratrako sy ny andilako io e. Misy koa tapaka mihitsy angamba ao izany. Tao sady mandeha raha be. Andriamanitra tena voatifitra kainy ao ambanin'ny fonao. Izay ny tokony andehanantsika aingana. Efa manomboka fanina mantsy aho izany. Amin'izao etanao izao ve? Tsy mbola polony ve miaramila miandry antsika eo ivelany eo? Miora. Manana finoana
Tadidinao ny amanita sy ny berserkera. Matoky fa tsy maintsy tafavoaketo ianao sy neny. Efa ny vonina tamin'ireto ianao. Ho anaingana dia andao andefa mandeha ny fotoana e. Ndao ary. Vonina ianao? Vonina fa ndao. Dia K47 entana. Reto ny kartosy dia tandremo so misy latsaka. Ary to mavesatra be. Aza mifantoka amin'ny lanjany fa zakanao io e. Tady fotsiny le tianiko hoe mila heverinao isan'ny vatanao ny fiadiana eny aminao. Misy recul kokoa noho ny basina ampiasainao hatramin'izay iny. Akimo tsara eo amin'ny solika fotsiny amin'izay tsy be ny ozany. Ohatra zao. Aleto eny soka dia aza isorony eto ny maso. Zao. Zay. Megavindry vao tafavoaketo tsika. Any mba vitsivitsy miaramila. Zay akavanana amokaniny eny. Aza miala ao aoriana koa aloha raha tsy malalaka ny lalana. Eny ary. Ko. Sniper misy sniper fa midina bany aloha neutraliser ko azy. Tsy mety azoko any zavatra tenenao ohatrany fa lazao amin'ny fomba tsotra ka. Efa voatifitra no mandra-pahavitany teny fa raha zany ny fampiresana. Rehefa miteny hoe 9h dia ny avy any ankavianao zay. 12h eo alohanao. 15h kavanana. Raha hiala eo akaikiko ianao dia kapoy soroko fa tsy fandrenesana amin'ny feo ambasy. Zao ve tsika mbola ifampitantarana izany ihany fa inona ary ty? Afaka mitsangana amin'izay ve asa mbola tsy maty le sniper teo e. Mandehana amin'izay fa malalaka ny lalany. Ok. Raha tsy tafaverina ao anatin'ny 15 minutes dia mandehana mandositra fa tsy tafavoaka zany zay. Ok. Sisy hoe tsy tafavoaka e. Zay voalavy ny andrarezana. Tsy efa nampitandrina ny lavy e nefa ny zasy hosodoko ny solomaso fotsiko sy ny endriko malefadefaka e. Raha manana feo amin'ny fieritreretana kely fotsiny lahy dia avelao andeny reniko. Efa eto tsy afaka amaly any latsony. Non. Tsy ohatran'izany ny fandeha mibainina. Tsy miasa eo amin'izao sehatry izao ny resaka sentiment fa oka azava. Dia nosorona ny ainao anay ve zany ianao? Tsy manan-tsafidy tsony ary neny. Avelao andeny reniko raha mbola manana honneur amina. Honneur? Iela ve ny ampianatra resaka honneur? Mba tsy halava ny resaka dia meko an'lahy ty piaty. Bala ray sisany ato manana safidy telo elahy zany. Itifitra avy dia horotika ny balan'ireto miaramila krola reto. Itifitena dia tsy hafantatra an'izay afarany reniny lahy sy ny anabaviny lahy. Sa maranaingana fangiry firen'ny reniny lahy. Misioka loloatra lahy satria mihevitra fa efa tafavoaka ny alina. Satria mieritreritra ve lahy fa tsy nampianarinay sy dada amin'ny fomba fialana amin'ny toe-javatra ohatr'izao ny reniko sy ny anabaviko. Nisy an'izanyko inona no talaon'ny lafangorahana tamiko? Diversion sy fandaniam-potoana fotsiny reny ka mitody mekavanana dia azy lantiko atongavana. Ao zany. Rado, tsy naninona ve ianao? Dia mihevitra anao inona nefa hono ty elahy. Tsy maintsy efara amin'ny totondry ihany mantsy ty raharaha ty. Nefa jereto ty elahy, tsy mavita mijoro roa segondra akory. Ka manatony lahy raha lehilahy fa aza be safary eo e. Mandehana vonjeo miora dia mila aingana eto raha sanatria maty ary neny. Ataoko ahoana fanaranao eto anaka? Ho vitako akory aza ve nijeranao ho faty eto? Neny manana finoana. Matoky Raha za ianao dia rarotina mihitsy izao fotoana mbola afahanao mandositra izao. Tsy maintsy hanenjika anareo mantsy ary rehefa avy mamono an'ity zanakao ty. Tsy nampianarina anasy ny zanako ny fandosoirana fa diso ianao. Hiala eto nefa no ny fangatahany. Dia iny amin'izay koa ny an'lahy tatazo e. Miarena fa za mioka mivovoka eo e. Zay mandoalika ohatran'izao ny sahazany lahy. Tsy afaka ny anana fiafarana hafa noho izao mihitsy ny tantarantsika. Fa miazakazaka ho aizandray ianao e. Tsy eny amin'ilay toerana nisy anao teo aza ve no ahafahana mitifitra an'io? Ka efa lambalako iny basiny ka. Tsy afaka hitaza-potsiny ny famonoana ny radio eto nefa.
ka mitondra basy ray amin'ireo ary fa aza mandeha amin'ny tanam-polo any e. Aza manahy ianao fa tsy mieritreritra hifampitolona aminy aka. Vao misy irika atifirako azy dia izay nataoko. Dada, mifona fa tsy vitako ny falifaty nangatahanao. Voilà. Odidiko miadana dia miadana amin'izay izao ny tendalalahy. Azoko antoka fa tsy haharitra 2 minitra kory aorianan'izay dia ho afaka ny ain'lahy. Tsy napozina ny fisian'iny antsikely tao anaty randrersan radio. Dia ahoana amin'izay ho ela teo, ha? Andao aingana hitady fiara dia entina ao hopitaly ianao ka. Avy, ao mitehena amiko. Aizy neny teo. Manantona antsika iny izy ka. Ao ampiloha hitondra azy voakaty neny a. Hitako niadiko ry neny. Vita. Mandidy anao atsy lavolefina. Mbola tsy vita zany ny adinao ka. Tsy mbola tapitreto zany ny tantaranao. Ny ekografia fa lahakely ny zanatsika. Jereo ange mitanjany. Manahaka an'iza moa izy? Tsy noreniny ihany. Teny ino izay any am-polo fa azako boniny. Fantatrao fa tsy hanome anao mihitsy aho. Tsy mananjoanao an'izany koa. Ka inona moa lisy no teneniko akoatr'izay a? Raha ny fanoro no mampananao dia amboary ny sainy. Resaka efa vita izany. Manaso dia tsy tianao akory ny zanatsika. Tiako ianao e. Dia ho tiaviko tsisy tombo sy aly izay aloako ny kipinao. Izany? Ho riariako mihitsy azy izazy io ny ray andro aniko. Neny a, fa inona mampitomany aneny? Ahitaitra ianao. Aza manany amiko fa natsiaro indrainao fotsiny ahy e. Iza mitrala? Nesa efanoro. Efa zao ny mahazo mbola mahita any any atao ihany. Dia gaga amin'io mihitsy ako. Bonjour ndre. Bonjour. Ka tsy tiako nijery anareo manjonitra ohatra ny voapaty ioko. Ara-paina aloha tsy maty fo amanainy e. Fasifazy daholo zany fa za manokana faly mahita ny lanitsika sy mendray. Fandry mila mianatra mitifitra mikalaky a. Fenao ve na sin'olona tamin'izany? Ary toa manao tsongondreny kely le aza. Tsy fombako amin'ny ora fa tsy efa ampy kosa ve izay raha latsaka izay e. Efa fongotra raha teo ivon sy ny taranany. Tsy hisy anao valifaty tsony. Za nefa miteny anareo hoe ilaina foana ny miomana hiari-tena. Tsy fantatra tsinona izay ho avoaka ny ampitso. Ao fa tsy manenina izany e. Sy trana aingana fa vonina hianatra izay tianao ampianarina. Natolotry ny radio plus ho anao teo. Valifatiny dada. Tantara nosoratany Ratsaonandro Soa Flavien. Daniel Ramsetatana, mbola Ramanatsou, Sinez, Tomona fitiavana, Elina Sandra. Nandray feo, Riantso, tompona andraikitra sy Panatitosa, Ramsetatanta.